Namoka mpianatra andian'ny 8/10 ny sekoly ambony efiteny herinandro lasa teo. Ho an'ity sekoly ity dia zava-dehibe ny fikolokoloana ireo tanora mba hovanina ampiasa ny fahaizany ho anjara birikiny amin'ny fampandrosoana ny firenena. Mpianatra misy 8/10 andian'ny 8/10 mitondra ny anarana hoe fenitra avy amin'ny sekoly ambony EFT no navoaka tamin'ny fomba ofisialy ny herinandro lasa teo. Ho an'ny sekoly izay mankalaza ny 20 taonany dia zava-dehibe ny fikolokoloana ny tanora ovanina sy ovonina ihany koa hiatrika ny fiainana. Nizara tamin'ny sapapampianarana samihafa ireto andiana mpianatra vao nivoaka ireto aorina zomparim-pahaizana araka ny taona nanarahan'ny fanofanana ihany koa. Ny Institut de Formation Technique Université anankiray dia namoaka izay mpianatra 8/10 mianadahy amin'ny andehan'ny mira fenitra. Ireo mpianatra 8/10 mianadahy ireo izany dia notolorana ny maripaizana diplôme de technicien supérieur, diplôme de licence, ny diplôme de master 1 ary ny diplôme de master. Izany hoe navita ny fianarana 2 taona, 3 taona, 4 taona sy ny 5 taona tao aoriana azona bakalorea. Ao amin'ny sakam-piofanana batiment et travaux publics no misy azy ireo a, dia eo koa ny mention gestion management a, misy ny administration comptabilité finance, ao anatin'izany ny technique bancaire, ao anatin'ny gestion management ny commerce marketing and communication, ao anatin'izany transit et douane ary koa ny communication. Eo ihany koa ny mention droit, ny mention informatique, ny mention ingénierie de l'environnement, eo ihany koa ny mention information communication journalisme. Ireo mpianatra ireo izany a dia misy efa miasa dia navoaka moa satria androany ny famoahana ofisialy. Misy miasa any amin'ny fanjakana, misy any amin'ny orinasa tsy miankina, misy koa manokatra ny azy fa misy mbola manao fianarana. Ary voakandroany reto a tokony ho tamin'ny taona lasa raika 20 fa noho ny voahelingelon'ny fanjakana ny hoe tsy mahazivory mihoatra ny 100 dia zao no fotoana namoana azy. Ireo mpianatra ireo izany a dia anony fianarany a no hoan'ny araky ny teniko teo, ary sasany ara dia efa amin'ny amin'izao tsy amin'ny teny izao ireo dede sy ireo efa misy 3e année nahazo lisansy, misy 4e année anomana master 1 indray a. Anisan'ny mampiavaka n'ity sekoly ambony ity ny fananan'ny mpampianatra avokitraikefa raha tsy ilaza afa-tsy honoraire akotomanana. Izany koa no nahazo voalohany sy ny antsoina hoe habilitation avy amin'ny fanjakana. Misandraka amin'ny faritra Analamanga ny sekoly ary nilaza ho afa-po ireo mpianatra nivoaka avy ao. Manahaka ny diplôme gestion management, commerce, marketing et communication. Izany zany diplôme nazo ndraha. Dia anatin'ny marketing izany mba azahoako ny appui kokoa ny mikasika ny ara-barotra, satria marketing moa tena ara-barotra tanteraka no ao anatiny. Misy amin'ireo mpianatra andian'ny fenitra no efa miasa hafanana mahafahalalana, eo ihany koa ireo mbola anio ny fianarana na ihany koa hiditra amin'izay eo amin'ny sehatry ny asa.